fanarana ny tetezamity zao a dia inona moa ny tanjona napetraka ho an'ny tetezamity dia ny hoe mikarakara ny fifidianana. Ankehitriny a dia totosa soamatsara zany fifidianana zany ary indrindra tsy tafiditra tao anatin'ny velam-pandriky ny ady an-tranony malagasy. Zany hoe afaliana tanteraka ny tenako androany, tena afaliana satria vita ampitoniana ny fifidianana ary modely i Madagasikara amin'ny famoahana ny crise politique. Zay ny voalohany. Fanady zany aza dia tsy nanakanatsiky zany anangana ametraka fotodrafitrasa ho an'ny taranaka faramandimby. Anisan'izany toy ny hôpitaly manara-penitra tony. Efa enina zay ny vita ho iaraka ny tereniko teo a, efa voatokana ny tany Atsiranana, voatokana ny tany Mahajanga, voatokana ny tany Toamasina, efa vita ihany koa ary efa voatokana ny tany Fianarantsoa sy Toliara. Ary androany dia amin'ny famaranana ny tetezamity zao a dia eto Antananarivotsika no manokana ity hôpitaly manara-penitra eto Antotapenaka ity. Fa mbola misy hôpitaly hafa ihany koa zay ampitana ao amin'ny famindram-pahefana. Efa vita zany ny hôpitaly any Morondava ary efa eo andalam-pahavitana ny hôpitaly any Manakary. Ka eo ihany koa ny kianja manara-penitra rehetra zay tokony ho atao. Ino zany misy micro anareo zay mametraka fanontaniana. Ny fanontaniana mikasika an'izay hoe Prime Ministre zay dia zao. Nanao lalam-panorenana zay nividiany ny vahoaka malagasy isika. Ao anatin'io lalam-panorenana io dia mazava ary tiako mbola hazavany eto androany fa izay vondrona politika manana député maro indrindra no manolotra ny anarana Prime Ministre. Io vondrona politika io zany no anapaka sy andidy fa tsy anakafa akory. Mieritreritra zavatra hafa, zay mieritreritra zavatra hafa mihoatra amin'izay a dia diso tanteraka. Zay aloha zany ny voalohany tiako ambara. Matoa ny mpifidy manerana any Madagasikara, mifidy ny mampara ho maro anisa dia misy zavatra andrasany eo zany. Aka ohatra fotsiny any eto Antananarivo satria eto tsika androany. Anakenina ny candidat miaraka amin'ny président Rajoelina natolotra teto Antananarivo renivohitra. Fa lany avokoa ny candidat enina teto Antananarivo. Ny candidat miaraka tamin'ny président Rajoelina manerana ny renivoham-paritany rehetra dia lany avokoa. Aka ohatra lany député amin'ny vokatra zay efa mivoaka fa miendrasantsika moa ny fomba ofisialy zany a ny candidat miaraka amin'ny Andry Rajoelina, président Andry Rajoelina ny tany Atsiranana lany candidat tany Diego, lany ny candidat tany Mahajanga, lany ny candidat Ramatoa Ministry toy eto akaiky ny tany Toamasina ary anankiroa be zao lany tany Toamasina, lany tany Fianarantsoa, lany tany Toliara. Io tsy madame ministre koa lany koa ny tany Fandrina. Tsy haiko maro be ny lany tao. Ny dikan'izany dia zao. Mametraka fitokisana amin'ny mamparana amin'ny olona zay miaraka amin'ny Andry Rajoelina anendra zany Prime Ministre zany ny vahoaka malagasy. Misy fotoana ny zava-drehetra. Io tsy ny any ivelany na ny eto atoerana fa ny vahoaka malagasy no nametraka an'izany mahafantatra amin'ny fahendrentsika, fantatsika ny zavatra tokony ho ataontsika amin'izany tokony ho hipetraka sy apetraka ho Prime Ministre izany. Zay angamba ny fanontaniana apetraka ny valim-panontaniana. Io moa dia tsika zao efa miditra ao anatin'ilay hoe régime semi-parlementaire. Dikan'izay régime semi-parlementaire zay dia ny hoe ny eo amin'ny antenimieram-pirenena no manendry ny Prime Ministre. Dikan'izany dia zao
raha mijerytsika eny anivelany régime parlementaire dia ireo solombavam-bahoaka zay mahazo isabe indrindra no manolotra ny prime ministre. Ohatran'izany ohatra any Allemagne. Any Allemagne dia Angela Merkel ohatra dia 41%. Zay zany hoe le faharoa fahatelo fahaefatra fahadimy fahaenina mitambatambatra hoe zay reto raha mitambatambatra dia 40%. dia zay zany miakatra deuxième tour. Fa le voalohany sy faharoa reo tsy miakatra. Zay aloha zava ny resaka fa tsy azo vidividina io. Ary efa malaza efa malalaka ihany koa mikasika an'io ny any anatin'ny loi organique ny hoe ces groupements politiques constitués avant les élections, zany hoe ireo fivondronana politika miforona talohan'ny fifidianana no mahazo isabe indrindra no manolotra ny prime ministre. Ka aoko tsika tsy famitaka, aoko tsika tsy hamitaka ny vahoaka fa efa mazava ny amin'ny fanotoyany no hitatsika eo. Zany hoe raha ianao zany natolotra ny mapara monsieur le président. Aveza moa ianao le mpanao gazety mba teneno hoe mpanao gazety n'izy ianao mba mpanao gazety ny memento. Ny resaka aloha zao mbola tsy any amin'ny hoe intéressé ve sa tsy intéressé. Ny Niandro Rajoelina dia zao ny firenena ny vahoaka zay foana aloha lahara-pahamehana zay. Rehefa nametraka fitokisana tamin'ny mapara ny vahoaka dia hitatsika eo ny toya zay. Tsy karazana hoe ny carrière politique na rehefa André Rajoelina ihany ve raha toka na prime ministre ianao mbola mitazo ny phénomène ihany koa nefa hoe 2018 iretsaka politique zao enao androany aloha diamondra tamin'ny TV Plus no nanontany teo zany matahotra izy sodosy mba ny tanina politika mpanao gazety asana mpanao gazety zany manontany fantany. Élection à l'échelle nationale voalohany no nataony Andry Rajoelina. Tsy Andry Rajoelina no nilatsaka fa Andry Rajoelina nanoana olona. Nefa lany ny olona nitoanany Andry Rajoelina. Élection à l'échelle nationale voalohany natao. Nefa ny mapara ny candidat miaraka amin'ny Andry Rajoelina nahazo député maro anisa indrindra 50 mahery. Ary ny faharoa tsy niatsasa ny député azony Andry Rajoelina koa ny faharoa satria 20. Dikan'izany mazava ny avenir politique an'Andry Rajoelina. Mazava fa matoky an'Andry Rajoelina ny vahoaka malagasy ary hitako sy tsapako zany tandrodiako rehetrarehetra nalehako sy nataoko nanerana Madagasikara. Zay ny zavatra amin'iny mba anananareo tsara misy fa jereo fa reo groupe parlementaire na ny faharoa mba tsy anonako anarana fa fantatrareo izy nahazo isa be indrindra manaraka ny miaraka amin'ny président Andry Rajoelina. Alohan'ny idiran'le filo vaovao no atao. Nareo mpanao gazety nga mamijery tsara zareo tsara ny any Frantsa ohatra. Zareo amin'ny YouTube afaka jerevanareo zany amin'ny gazety. Miditra aloha ny filoham-pirenena François Hollande. Raisin'ny filoha teo aloha Sarkozy. Raisiny ao an-trano dia mivoaka lasa ny filoham-pirenena mameno trano, mameno lakileny trano, mameno tsodrano. Zay vao atao ny investiture amin'ny le filoham-pirenena. Raha après ny vao hanao passation efa filoha zany le teo aloha zay fa tsy filoha tsony. Ka lozika be zany hoe mbola filoha aloha ny manao passation aminy mame anazy ny tsodrano sy ny fitantanana ny firenena amin'ny fo madio io tsy misy mombomombo. Zay ny zavatra fandehany iny. Fa eto nga mandeha mba atsiko ihany koa ny ho anareo mpanao gazety satria lasa conférence de presse tapaka moa ty zavatra ty. Za koa moa vonona ny fampitafa sy vonona ny resaka foana tsy mitsoka amin'izany.
fa zao zany manareo mpanao gazety dia tsara fantatrareo amin'ny azoma zao zany matao passation de pouvoir famezana ny fahefana rehetra ho an'ny filoha vaovao voafidy amin'io azoma io zany a dia ny fiadidiny république zany hoe mbola izay zany ny tenako no mikarakara ny fizotra ny zavatra rehetrarehetra amin'io andro fa ny amin'ny asabotsy dia efa ny filoha vaovao voafidy ny ekipa miaraka aminy no mikarakara ny zavatra rehetra atao ao Mahamasina ny service protocolaire ny présidence fotsiny no manampy amin'ny fandaminana rehetrarehetra izay tokony ho atao zay mba teneny tsara sy dia momba aloha zavatsara izay le fandehan'le izy FP moa zany dia manontany rehetra hoe ahoana ny fahitako no avin'ny Madagasikara ozy izy a rehefa tsy eo amin'ny fitondrana intsony ahy nena ny zavatra tiako lazaina dia zao mendrika nianana ho avy tsaratsara kokoa ny vahoaka malagasy satria miandrandra fandrosoana miandrandra fiovana ary miandrandra fiainana tsaratsara kokoa ny malagasy za dia antsodrany vahoaka malagasy indrindrindrindra ary ny mpitondra sy mpitatana ho vaovao mba amaly ny etaetan'ny vahoaka malagasy tsy mora io sarotro nefany satria ny fitantanana raharam-pirenena dia zavatra tsy mora ka nena no avy ny Madagasikara dia zao no avy ny zavatra rehetrarehetra ho avy dia miankina ny fitondrany ny filoha vaovao zany miankina ny fomba fitondrany ny filoha vaovao zany miankina ny fihetsika ho ataon'ny filoha vaovao zany satria ny mpitondra no manazava ny lalana tokony izorana ny mpitondra no mamaritra ny lalana tokony ho alea dia sarotro fa za moa dia mitsodrano ary za dia maniry ny mba anana ho avy mamiratra ity fireneny ity mba androso ty fireneny ity satria miandrandra an'izany ny vahoaka malagasy iray manontolo araky ny teneniko hatramin'izay dia hoe André Rajoelina est un homme d'État et non un homme de pouvoir. Tsy André Rajoelina mihitsy ndeha azakazaka hiady seza fa ny seza no mitady any André Rajoelina. Be dia be zao ny olona teo Premier Ministre, za Premier Ministre, za Premier Ministre. Be dia be manilitra hoe tsy mety Premier Ministre ito, tsy mety Premier Ministre ito, tsy tokony hanao Premier Ministre ito. Fa zanga miteny, mbola tsy miteny mbola tsy namaly mbola tsy niteny donc ny tiako lazaina dia zao ny seza no mitady any André Rajoelina fa tsy André Rajoelina no mitady seza mikasika an'izay hoe fanendrena Premier Ministre zay dia ho hitatsika eo tsy misy zavatra eo efa manana filoha zao tsika ary za mametraka an'izay manaja an'izay efa tsy filoha tsony dia inona moa no dia davin'le filoha eo ankehitriny satria tsy maintsy misy fampiresahana aneo ilainy ve André Rajoelina rehefa ilainy André Rajoelina dia tonga André Rajoelina fa rehefa tsy ilainy André Rajoelina manana lalakafa koa André Rajoelina zay ngamba ny zavatra afaka lazaina sarotro mila metraka an'izany eto hoe lalakafa ahoana moa fa be dia be ny eny lalany zay ny zavatra fatsika tsy very mandeha tsika amin'ny fomba ahoana moa no hanereny hoe tsy maintsy miditra ao anatin'ny mapara efa mazava nefa ny mapara ny manendro ny Premier Ministre tsisy resaka ho atao zany fa kosa be dia be ary tsara ho fantatrareo fa betsaka ireo député tsy tafiditra atao anatin'ny mapara nefa mpikambana ao anatin'ny antoko TGV zay nilatsaka fa lany anankifito izy ireo anisan'izany ohatra ny ao Tuléar faharoa Roselin sy JB roa tonga dia azon'izy mirahalahy daholo ny toerana
anisan'izany tany amampikony etsetretrehtra zany hoe le fitambarana zany efa matanjaka ny le mapary fa nilaina ny député hafa miditra ao anatin'ny mapara dia tsotra ny mba hoe mba isinny stabilité an'le gouvernementa mba ahafahana manao ny tetikasa rehetra tokony ho totsosaina ampandrosoana n'ity Madagasikara ity coalition zany ny ilaina hoe rehefa misy lalàna hovidiny rehefa ividin'ny lehibe an'ny assemblée allo tsorony zay rehefa ividin'ny lehibe an'ny assemblée a dia mba mandeha ho azy zany satria any amin'ny premier ministre iny tsisy resaka fa ny coalition any amin'ny lehibe an'ny assemblée any no zavatra hafa any mety raha tsy matanjaka ianao na manana ny atsasa-manila dia mety tsy ho azonao a ny lehibe an'ny antenir pirenena tsy misy André Rajoelina tsy misy ny fanerena tsy misy zany fanomezam-boly zany lainga zany zavatra zany za dia mijoro milaza aminareo fa mifiresahana dia misy ny fifanantonana dia misy ny fifanantonana amin'olona hoe ahoana nareo hoe mba hiaraka aminay ny sasany ary tsy nantsona akory fa tonga dia nanatiny hoe zay hiaraka aminao président ny sasany avy any amin'ny province tonga dia tonga zay hiaraka aminao président ary efa betsaka izy zao ny député akoatran'ny mapara miaraka amin'ny ao anatin'ny groupe parlementaire dia efa 20 mahery zao miaraka amin'ny président André Rajoelina za dia anampy an'ireo député rehetra ireo amin'ny fanaovana foto-drafitr'asa amin'ny fanaovana ny tetikasa rehetra any amin'ny misy azy tsirairay avy ireo satria isika malagasy matsy tsy hoe ny hoe anao lalàny mbola nitsika malagasy rehefa député ianao a dia misy zavatra andrasany tononao aminao hoe mba ataovy ty azy ty mba ataovy ty ka zay no anapiko an'ireo a miaraka amin'ny président André Rajoelina ireo a dia manana olona izy manana caution morale satria za dia eo hiaraka amin'ireo député rehetrarehetra ireo a anaty tosa ny asa rehetrarehetra tokony ho atao a mba hampandrosoana an'ity firenena ity zay nga mahafadia misaotra atsika rehetrarehetra makasitraka makatelina samita in'Andriamanitra dia mbola manasa atsika rehetra tsy misy fanasana io a fa ianareo rehetra